Ampifaliana be mihitsy no entinay miditra ato anatin'ity tokantranonao ity a amin'ny alalan'izao onjam-peo izao a na ity fahitalavitra zay afahanao miay no sy mijery izao fandarana izao. Miarabanao ihany koa pasteur Hertina iara-dalana indray amin'ity fandarana ity. Manao fiadanana tombanao pasteur Tory dia miarabantsika mianakavy tompoko. Ny valina tanteraky ny bokin'ny Genesis a ny fampianarana momba an'izy iny. Raha misy amintsika moa zany tsy naharaka ny fandarana hatrany voalohany hatramin'ny farany dia misy ny horonan-tsary izay azonao vidiana isan'andro isan'andro eny amin'ny foibe ny trano fivavahana vaon'ny oloko hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny toko fahadimapolo farany izany. Efa any amin'ny Exodus toko faharoa sady tsika amin'izao fotoana izao raha vao miresaka hoe Exodus dia tonga dia ny tantaran'ireo zanak'Israely sy ny fomba nanafahan'Andriamanitra azy ary nisehon'ireo karazana fahagagana zay tsy mbola piseho taty ambanin'ny masoandro no hitantsika atao amin'ity Exodus ity. Dikan'izay dia zao tena manana ny lanjany ary afinaritra be ny fiarahantsika ao anatin'ny fianarana ny bokin'ny Exodus. Taridalana sy tolotsaina ho anao zay afahanao tena hoe mandroso raha mpinotsotra ianao na olona tsotra atao anatin'ny tokantrano ato ary raha mpitarika toko-pivavahana ianao dia tena mahasoa antsika mihitsy ny manaraka an'izao fandarana izao raha ho raisitsika ampanetretena no andraisanao azy dia ahitanao tombony lehibe sy goavana ny fianarantsika zany tenin'Andriamanitra izany. Mialohan'ny zavatra rehetra nefany dia manasantsika aloha zany hiaraka iombobavaka tsika tompoko. Andriamanitra rainay eo misaotra anao izay fa mbola afaka mitory ny teninao manambarany amin'ny sitraponao ary indrindrandrindra mampianatra ny afatrao amin'reto vahoaka ireto. Mangataka ny fanainao masinao mba hanampy anay tompo hitarika ny lalanay hanolotsaina anay eto amin'ity fahitalavitra na ity radio ity. Tafiditra ao anatin'ny fianarana ny bokin'ny Exodus indray tsika Jesosy ary izay dia mahafantatra foana ny teny soratra masina manao hoe tsy mahay manao na ino na ino na raha misaraka aminao. Noho izany dia angatahako ny fanahinao mba hitarika anay eto hanazava an'ity soratra masina ity zay zavatra sarotra indrindra kanefany miankina amin'ny fanazavana ny teninao no hitondra fitahena sy fanasitranana ary indrindra ny fahafantarana anao Jesosy Kristy satria ny Baiboly na ny testamenta taloha na ny testamenta vaovao dia manambara ny momba anao Jesosy koa dia sokafy ary ny masom-panan'ny olona mba halala tsara n'izany teninao zany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Genesis toko faharoa ny andininy voalohany ka hatrany amin'ny farany vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ny namonjenan'ny Mosesy sy nandraisan'ny zanakavaviny Farao azy ho zanany. Ary nisy lehilahy anankiray avy amin'ny mpianakavin'ny Levi lasa nakavady tamin'ny zanakavaviny Levi dia nanananaka raha vehivavy ka niteraka zazalahy ary efa hitany fa zaza tsara izy dia nafeniny 3 volana ary efa tsy azony nafenina intsony izy dia nangalany fiara zozoro ka nopetahany asfalta sy dity ny fiara dia napetrany tao ny zaza ary napetrany tao anaty zozoro teo amorony nely ny fiara ary nanabaviny nijanona teny lavidavitra eny mba ahita zay atao aminy ary nidina ny zanakavaviny Farao mba andro taonely ary ny ankizivaviny nitsangatsangana teny amorony nely ary raha nahita ny fiara tao anatin'ny zozoro ny zanakavaviny Farao dia naniraka ny mpanompo vaviny iray izy ka nampaka azy ary ny nonosokafany dia hitany ny zazakely ary indro fa zazalahy mitomany dia namindra fo taminy izy ka nanao hoe isan'ny zanaky Hebreo ity dia ho kosa ny anabaviny tamin'ny zanakavaviny Farao andeha hakapitaiza amin'ny vehivavy Hebreo aho ankaty aminao mba hitaizan'ny zaza ho anao ary ny zanakavaviny Farao taminy andeha ary dia lasa raha zazavavy ka nakandren'ny zaza ary ny zanakavaviny Farao taminy ento ity zaza ity ka tezao fa izao ny andony karaha manao dia nentina vehivavy ny zaza ka notezainy ary rehefa lehibe ny zaza dia nentiny tao amin'ny zanakavaviny Farao izy ka dia tonga zanany ary ny anarany nataony hoe Mosesy fa hoy izy satria tamin'ny rano no nangalako azy. Ary tamin'izany andro zany rehefa lehibe Mosesy dia nivoaka nakany amin'ny ralany izy ka nijery ny fanompona mafy
ary nahita lehilahy egyptianina navokafoka ny anankiray amin'ny hébreu ralany dia nierikerika izy ka nonitany fa tsy nisy olona dia novonony ilay egyptianina ary nasitriny tao amin'ny fasika sy ny faty ary noho ny ampitsony iny dia nivoaka indray izy ary indray nisy hébreu ralany ady dia hoy izy tamin'ilay diso nahoana ny mamono namanao ianao fa hoy izy nanendriany lahy ho mpanapaka ny sipitsara anay moa mikasa mona ko va elahy tahaka ny naminony lahy lay egyptianina dia raiky tahotra Mosesy ka nanao hoe hay fantatr'olona zany ary fa reny farao izany zavatra izany dia nitady amona ny Mosesy izy fa Mosesy nandositra nitavany farao fa nonona tany amin'ny tany Midiana ary mipetraka teo anilany lavaka fatsakana izy ary mpisorona tao Midiana nanana zanaka fito mirahavavy ary avy izy ireo dia nanovo rano ka nameny tavin-drano amin'ny sison'ny Andriaman'Androsindrainy ary avy kosa ny lehilahy mpiandrondry ka nandroko azy fa Mosesy nitsangana ka namonjy azy dia nampisotro rano ny ondry amanosiny ary efa tonga teo amin'ny regoela rainy izy dia hoy izy nahoana ny dia nalaky tonga toy izany ianareo androany ary hoy izy ireo nisy lehilahy egyptianina anankiray namonjy anay tamin'ny tanany mpiandrondry sady nanovo rano anay dia nampisondro ny ondry amanosy ary hoy izy tamin'ny zazavavy zanakavavy ka aiza izy nahoana no nilaozanareo zany lehilahy zany alao izy mba hinan-kanina ary sitraky Mosesy nitoetra tamin'ny raha lehilahy ary Zipora zanany vavy dia nomeny vadiny Mosesy dia niteraka zazalahy ary ny anarany nataony rainy hoe Gersoma fa hoy izy efa vahiny aty amin'ny tany ny firenena hafa ho ya zava-dehibe zay pasteur Tova Exodosy toko faharoa izay mitantara ny nahaterahan'ny Mosesy efa fantatsika moa zany pasteur ny hoe nosakanana mafy reto zanak'Israely reto tsy hiteraka intsony fa dia natahoran'ny Egyptianina dia noezahana hoe zay zazalahy teraka rehetra dia vonondro zareo narina dia vonona zay zazalahy teraka rehetra dia ny vonona tena mampalahelo be zany mampalahelo be zany tantara zany fa saingy hoe zay le fanandevozana tsy nananjo reto zanak'Israely eto fa zay ny baiko dia tsy maintsy nanaraka izy tamin'izany fotoana izany dia tena nampalahelo ny fiarahamonina nisy tao amin'zareo tao tamin'ity indray mandeha ty zany dia teraka i Mosesy ary rehefa teraka izy dia nezahany reto fianakaviana ireto nafienina aloha satria hoe raha voafantatry ny Egyptianina hoe misy zazalahy dia tsy maintsy arina tsy maintsy vonoana dia nezahany nafienina kanjo teo amin'ny fahatelo volana tsy azo nafienina tsony le zaza dia tsy hita fa satria fanamelohana mihitsy ika tamin'izany hoe zay tratra hoe misy zazakely fanamelohana dia tsy maintsy nalefa tany anaty rano le zaza dia nanamboarana zozoro kely karazana sambo kely lakana kely nasiana zozoro kely dia nalefa tany le zaza tamin'izany fotoana izany anisany lesona goavana zay raisitsika eto pasteur Tova teny hoe ny fomba hanendren'Andriamanitra olona iray azanao ny fomba hanendren'Andriamanitra olona iray hanao ny asan'Andriamanitra na hanao ny sitrapon'Andriamanitra ny fomba hanendren'Andriamanitra olona iray izay ho ampiasain'Andriamanitra ny fomba matanjaka matetika rehefa misy olona anankiray tena ho fidin'Andriamanitra pasteur dia hatrany ampiterahany hatrany amboaka dia misy fotoana io olona io efa somary miavaka zay indraindray efa somary mandalondalo ady zay hatrany ampiterahany jereva nge nahazo an Jesosy fa Jesosy voateraka dia efa nifandrombahany romanina ihany koa ho vonoana fandrombahany romanina ho vonoana dia iny Jesosy fa nentina nandeha nandositra nakany Egypta tamin'izany vanim-potoana izany pasteur reo olona rehetrarehetra jereva nge i Samuela dia anisany mpisoron'Andriamanitra lehibe ary mpamin'Andriamanitra mpaminany voalohany tao amin'ny zanak'Israely sady anisany mpisorona goavana mihitsy fa saika tsy niteraka ny ray aman-dreniny izy ty Samuela na zay na lo voady mihitsy zany i ray aman-dreniny Samuela vao nahazo azy
nanao voady mihitsy jereva nge i Joseph efa tena elaela mihitsy vao nahazo zanaka izy ty Israely sy Jakob zany hoe ny olona zay ho atsangan'Andriamanitra ho goavana misy fotoana efa nisedra ady hatrany ampiandohana mihitsy hatrany ampiandohana mihitsy za tena mampahery an'ireo rahalahy sy anambavy raha zanak'Andriamanitra ianao raha pino mety tanora ianao mijery an'ity fandarany ty raha tanora ianao mijery an'ity fandarany ty matsiaro ianao anivon'ny fianakavianao fa tena ohatrany mandalondalo ady zato ny fianakavianao sahirakiraka ny fianakavianao sahirakirany ianao ohatrany hoe ao anatina fahatanorana hatramin'ny fahazazana dia efa mandalo ady mafimafy kely fa zao ny teniko aminareo ry tanora ianao ao anatin'ny oady goavana mahazo anivon'ny tokantranonao sy ny akonanao io raha ianao io ny tena fanafo amin'ny fanomponan'ny tompo ireo olo ireo paster ireo tanora ireo tena mijoro amin'ny fahamasinana io olona ampiasain'Andriamanitra io manko paster tena misy raha mafanafana zay ao anatiny ao hatramin'izy mbola kely mihitsy dia efa mafanafana ary za tena manorevitra an'ireo tanora mahatsiaro hoe zao ianao fa manana mpitiavana an'Andriamanitra am'izao ianao fa mirehitra fitiavana an'Andriamanitra am'izao ianao fa tena ka mandalondalo ady ianao maherezy fa Andriamanitra efa namola volanao anatiny ady ohatra antsika zany ange paster tany fahazazana fa tanorana efa tena niasika ady mafy anisan'ny asa natao tamin'izany moa paster dia mbola kely dia efa mivarotra koa dia efa mitady vola dia efa miaritra ny mafy milolohan'ireny akoho reny mitady akoho eraky ny tapitany teraka ambany vohatra atratiny fianaratsoa ienina hoe tsy mitovy amin'ny zana-bahoaka izy zana-bahoaka mba hitany hoe miadana reny ny zanaky mimpanana manam-bola mba milamindama mihinana zay goûté tiany hoanina mihinana sakafo zay tiany hoanina manao akanjo fa ianao tamin'izany tsy manana fa tsy akanjo anankiray dia pataloha ray miaritra ny mafy fa ao anatin'io ianao le hoe miaritra ny mafy io mirehitra amin'ny fanompona an'Andriamanitra mirehitra amin'ny famitiavan'Andriamanitra ary Andriamanitra mijery anao sahady tsy ianao efa lehibe fa manomboka amin'ireny fahakelezanao reny any amin'ny fahazazanao any amin'ny mahakizy anao any amin'ny fatanoranao dia efa mijery Andriamanitra hoe mety amiko ty olo ty azoko ampiasainy ty olo ty fa Andriamanitra paster rehefa mamola vola olona tsy ao anatina heritaona zany tsy ao anatina 5 volana mamola vola olona hatrany amin'ny fahazazana izy rehefa hanangana olona goavan'Andriamanitra tsy ndriko tsara hanangana olona goavan'Andriamanitra dia efa any amin'ny fahazazana iny dia efa volavolainy hiatsika ady volavolainy tena hiatsika an'le fiainana hiatsika ny fiarahana amin'Andriamanitra tsy ao anatina heritaona hoy amantsy anao tsy ao anatina 3 volana fa jereva nge Mosesy voateraka mihitsy dia efa nisedra ady 3 volana indray dia efa nalefan'ny ray aman-dreny mandeha anaty rano anaty lakana 3 volana nampandosirina dia ny fiainan'ny Mosesy dia niditra tao anatina ady foana dia nitsofoka tao anaty faninafinaritra na hoela na oingana paster Andriamanitra rehefa mamola vola olona dia tsy maintsy matanjaka zay olona zay ary mavita zavatra zay olona zay dia rehefa mijery anyty tantarany Mosesy ty ianao dia tena hita hoe tsy takatry ny saina ny fomba nitondran'Andriamanitra azy eto no ampaherezako an'ireo olona ireo tsy voatery ho ratsy foana paster ny ady lalovana tsy voatery ho ratsy foana ny olana tsy voatery ho ratsy ny fanenjehana ataon'ny olona mety enjehan'ny olona erinao aratsin'ny olona erinao manenjika anao tsy voatery ho ratsy daholo reny paster fa famola volany reny asoatsika fa raha mijery ny tantara ry Davida angenao hoe mafy ny fanenjehana anazy any Davida nanaovany Saoly azy tsy mora ny atrehan'ny Davida vao 17 ans fita amby 10 taona efa niatrika ny Goliata sady tsy mora nge zany fa mola volana daholo reny rehefa Andriamanitra ny amanangana olona ngezabe dia tsy maintsy ampidiriny ao anaty ady olona io ary tsy hoe fotoana fo io hoe amantsy anao fa tena ao anatina fotoana lavalava no amola volan'Andriamanitra an'ireo olona ireo paster tofo ia ny tantarany Mosesy moa zany zao no ianarantsika eto paster mariana tsara fa i Mosesy
dia avy amin'ny taranaky levy a no razambeny avy amin'ireo zanaky jakoba roa mifolo reo raha somary iverenatsika kely ny tantaran'ilay atao amin'ilay exodus toko voalohany aho zay mifampitoy amin'ity dia nanome baiko ny manam-pahefana tao Egypte tamin'izany fotoana zany manao hoe ny zaza lahy rehetrarehetra de vonoy avokoa raha vao hitanareo mivoaka avy eo anatin'ny reniny a de vonoy de voalazany soratra masina moa zany pasteur Etina fa ny papivelona tamin'izany fotoana zany zany hoe sage-femme na ny dokotera tamin'izany fotoana zany de hébreu ihany ozy voalazany soratra masina ary vokatrizay de izao tsy nanatanteraka n'ilay tenin'ny farao izy a fa nolazay ny manao hoe ny vehivavy hébreu izy a de tsy mba tahaka ny vehivavy egyptianina fa mahery be matanjaka be reny karaha mbola tsy tonga akory aza ny sage-femme de tonga dia velonjaza de voalazany soratra masina fa nasian'Andriamanitra soa ny sage-femme na ny papivelona tamin'izany fotoana zany zany hoe ny tamin'izany fotoana zany zany ny vehivavy hébreu dia efa nitsipaka ny atao hoe avortement ny fanalan-jaza zay zava-doza eo anatren'Andriamanitra ny fanalan-jaza nda retsika mieritreritra an'ireny le hoe misy mpangalatra namon'olona misy nizao tary de tsy matahotra an'Andriamanitra fa de nahoana no ny vonoana fitsaram-bahoaka fa mba firifiry aminao zay mijery an'ity fa télévision ty no tafiditra tao anatin'izany fanalana zaza zany misy ny any sasany mitsaika herinandro de efa esorina misy ny any sasany mitsaika roa volana de esorina misy ny any sasany efa 5 volana efa tazana ny kibo de mbola esorina ihany le zazakely zany zavatra zany zany tsy akasitan'Andriamanitra mihitsy ary zay na tonga le papivelona hébreu tsy nanao an'izay karazana avortement zay mihitsy pasteur Etina ary vokany de zao notahin'Andriamanitra ireo papivelona ireo zany hoe ny dokotera sy ny papiteraka na ny sage-femme na ny renjaza papiteraka reny zany a rehefa tena manao tsara ny asany de tahin'Andriamanitra tena tahin'Andriamanitra mihitsy ireny dokotera reny ny mampalahelo moa eto Madagasikara dia raha tsy vola no miteny a de tsisy mikarakara ny marary matetika dradradradraina foana ny hoe maimaim-poana ny fitsaboana ary rehefa tonga ny vanim-potoanan'ny propagande de zay filoham-pirenena irotsaka eo a de hoe ho maimaim-poana ny fitsaboana fa ny marina pasteur de izao raha tsy manambola ianao de maty ianao amin'ny hôpitaly eo a jereny mpitsabo fotsiny ianao rehefa tsisy vola ianao fa ny tamin'ny andron'reto papivelona hébreu reo tsy mba tahaka an'izany fa de nataony tsara mihitsy ny asa ny ary zany no lalana hitahin'Andriamanitra azy za de miteny an'ireny le hoe dokotera na sage-femme mba nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ianao ka navita ny fianaranao amin'izany zavatra zany raha tena ataonao ampitiavana sy fitiavana ny olona io a de hitahin'Andriamanitra anao io mety tsy manam-bola ane le olona fa aorianan'izay de hitahin'Andriamanitra anao foana io a ary anambina n'Andriamanitra anao zany zavatra izany ao anaty fonoteny kely zay fa taorianan'izay a ny zavatra nahagaga pasteur dia ilay fihetsiky ilay reniny Mosesy ny fihetsiky ny reniny Mosesy de tena tily loatra le zanany ka nanaovany fomba zay iarovana an'io zanany io de nitezainy tao aloha telo volana mety hoe nihiboka matrano tao ve izy mianaka de tsy re le toman'le zaza sataizany nanaovany azy de rehefa tsy hita le izy hoe atao anatso ny anafenana an'ity zazy ty a dia tsy maintsy navarina teny ambony rano miaraka tamin'ny lay fiara zozoro lay fihetsiky lay reny eto ny tena mahafinaritra be satria reny ty zanaka reny tsy manilikilika taranaka reny sary-piaro amin'ilay zanany ary dia vokany de izao nisy fietsaika ny tany amin'ny Mosesy nylay fitiavany reny be dehibe mantsy amintsika ray aman-dreny ndraindray mbola vao amboka izaza io de vatratra nafanilikiliana teraka izaza io de maty tsongo sady maty opa nitratra ny ozona de tsy mba misy fitiavana mihitsy fa ny an'ny olona aza tamin'izany fotoana zany ny andro Mosesy efa navoaka ny lalàna hoe tsy maintsy hovonono ty zazy ty fa mbola hitan'le reniny any zay fomba navotana n'ilay zaza noho izany a tsy napiditra asa nafanilikiliana fanana fanilikiliana tao Mosesy mihitsy lay reniny de jereo tsara ny rehefa navarina teny ambony rano izy de tonga de hoe nalainy zanaka vaviny farao de nahavariana tao ambadiky lizy ndray avy eo de lay reniny zaza ihany no lasa mpitaizan'le zaza sady mbola ny karamainy isany mitaizan'io zaza io koa zany hoe le zaza tafaverina tamin'ny somatsara no lasa
olona mbody teo amin'ny tany Egypte le reny mbola lokaramaina zany le zava-mahagaga pasteur zany hoe ny reny anankiray ty zanaka ary mikarakara zanaka de tahin'Andriamanitra sy ambinin'Andriamanitra ihany koa zany reny zany ary dia vokatr'ilay fitiavan'ilay reny no nahatongany Mosesy hoe nisy fahasoavana tsikelikely niditra tao amin'ny tao nisy fitahin'Andriamanitra nidina tao amin'ny tao ary dia vokatra zay fitiavan'izay reny zany ihany koa de jereo tsara fa nialehibe Mosesy rehefa nialehibe Mosesy de za tena mino mihitsy pasteur farakaraka nitombony io Mosesy io de nanabe azy io reny io satria le reny ny Hebreo de nampiaratra azy tsikelikely hoe zao ny kolotsaina Hebreo zao no fivavahantsika fivavahan-drazantsika tsika de manan'Andriamanitra Jehovah-Andriamanitra Resy de sosy tompo ary fanamasina tsika mitandrazantsika de any amin'ny tany Kanana zay le hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza ka na de efa lehibe azy izy de tsy miala amin'izany tsony be lehibe mantsy ny ray aman-dreny manazatra ny zanany ohatra hoe mbola vo 5 taona le zaza de mandalo la vitsikara de vitsikara le zaza de mitombo zaza io de 7 taona ray de sady mividy no après tosigara io de sady misitona kely any le zaza vo 7 taona izy de efa manomboka misitona de be lehibe koa ny reny tratran'izany tsy mahay mamolavola lay zanaka anka mivily eny an-dalana ny fiainan'lay lay zanaka io ane pasteur ertina ny ataoko hoe reny le zaza mivary lavo rehetrarehetra eny misy andraikitra ny ray aman-dreny akoatran'le ditran'le zaza manokana am'le hoe namana maro samihafa de misy andraikitry ny ray aman-dreny ihany ny am'renyle zaza maniry eny zany hoe ao anatin'ny tokantranony ao misy toetrany ray na toetrany reny ny hitany dia ozy izy ny Ezekela 2:20 hoe manahaka andreniny ihany nozy ny zanaka vavy zany hoe lay toetrany lay ray aman-dreny mihitsy zany manotafiny ka i Mosesy de nahita tsara mihitsy hoe lay reniny zay nitaizazy de mpanompon'Andriamanitra de namolavola tsikelikely zany hoe fa iny fahazazy izy zany nefa novolavolaina tsikelikely tao pasteur nianatra école biblique tamin'ny reniny tao de fantatra Andriamanitra ary Andriamanitra mijery am'izay io Andriamanitra io rehefa mifidy tsy hoe zay olona rehetrarehetra mandeha ny an-dalana eny tonga de fidiny tampotampotampoka de hoe ny fidiny fa misy toe-po fantatra Andriamanitra tao misy toe-tsaina fantatra Andriamanitra tao misy fantany hoe ty olony ty niafy ty olony ty niatrika ny mafy ty olony ty ny vomalalaka ho an'ny tenin'Andriamanitra ny fony mety atanty ny ady zay mpanaoviko azy ty zay Andriamanitra vo mifidy de rehefa nividin'Andriamanitra nifidy olon'Andriamanitra de i Mosesy no nampanaoviny an'izany zavatra zany ary raha jerentsika io toyin'io tantara io de jereo tsara mihitsy fa vokatry le ozy hoe manana lehibe anazy le ray aman-dreniny nanome tolotsaina azy de nisy fotoana nisy Egyptiana namony Hebreo tonga de fantatra Mosesy hoe zavatra tsy tokony atao zao nahoana ny rahalahako novononao nahoana ny mpiray foko amiko sy ny mpiray tanyrazana amiko sy ny mpanompon'Andriamanitra ohatranahy novononao tonga de naseho any mihitsy teo anatrehan'Andriamanitra lay fahasarotam-piara lay fitiavana de vokatry zay pasteur etina no nahatonga ny Mosesy teo hoe tena hoe nahazo ny toerana zay ny ilaina azy pasteur zao pasteur misy foana le atao intervention an'Andriamanitra amin'ny fiainana azonao misy foana le atao hoe intervention an'Andriamanitra safia misy zavatra tsy vitatsika mihitsy eo amin'ny fiainantsika eo misy zavatra tsy voavahantsika mihitsy eo amin'ny fiainantsika eo azonao le izy misy zavatra nge pasteur toviterina tsy hita mihitsy hoe ahoana ny fomba manany ohatran'izany zao ny olana nazo any mama Mosesy teto reny Mosesy atao hoany ty zazy ty ny baiko sy ny lalàna Egyptiana de hoe tsy maintsy vonoina daholo ny zazalahy kely rehetra ty zanako ty nefa efa mivolavolaika efa tiako ary eo anatin'ny 3 volana zany pasteur am'le mamy mihitsy le zaza afandray mako le maty teo Piterana ny zaza mety eo anatin'ny fotoana foiny de mety adininy reniny vao anatin'le hoe 3 volana iny tena mamy le zanaka amin'ny fotoana iny nefa de hoe tsy maintsy afoy fa nafinaritra tamin'ny reniny Mosesy tena tamin'izany sady izy de efa natsiaro an'le intervention an'Andriamanitra hoe aloha ty zazy ty tsy vonoina azonao fa aloha de davana hevitra hafa izy aloha ny tompony hitratsehatra alefatsika any anaty rano izy anamboarantsika lakana kely tsara tare izy lakana zozoro de aloha zay iafarany any afarany zay ataon'Andriamanitra any ataon'Andriamanitra fa aloha Andriamanitra nanao intervention makasika an'io
eo amin'ny fiainana pastera za tena miteny olona am'izany misy fotoana ianao tsy maintsy mitsofoka amin'io hoe zay iafarany ihany iafarany azonao hoe mivavaka ianao misy zavatra tsy voavahanao tsony misy zavatra tsy hitanao tsony zay hitondrana azy misy zavatra tsy hitanao tsony aza mivahaolana nietsy mitapona nietsy manenjika nietsy manidy nietsy tsisy lalakivoahana eo anao tsy maintsy mila an'le hoe intervention an'Andriamanitra hoe Jesosy eo apetraka eo am-pelatananao io de ozy izy le tenitsika malagasy hoe zipoahany any iretany azonao izay afarany fa eo am-pelatananao ny tokantranoko misy olona manana olana amin'ny tokantrano mijery an'ity fandaran'ity zao paster tena mikorotana ny vadinao ary tsy hitanao tsony zay azo atao efa herina hoe miaraka aman'olona any ny vadinao miteraka aman'olona izy ny tena efa zao izy ranabavy zao misy fotoana ianao mila mivavaka misy fotoana ianao mametraka ny fiainanao sy ny sambo kelinao lakana kelinao eo am-pelatanan'ny tompo de zay iafarany hoe tena ianao Jesosy manao intervention ianao Jesosy miditra atsehatra eo ianao Jesosy mandamina ny problema io ianao Jesosy mandamina ny olana rehetra ianao no mahita ny oady io tsy haiko mandamina an'io atreo ny vitako fa midiry ianao atsehatra fa rehefa ny tompo pastera ny miditra atsehatra zay tsy takatry ny saina amin'ny fiasan'Andriamanitra indraindray ianao tototsonitrosa efa miteny ny banky hoe tsy maintsy amin'ny talata amin'ny 7 maraina ny trosany alohanao ny tompotrano efa milaza fa ianao voaroka amin'ny zomara vao tsy voalohany ifatrano ny any am-pianarany zanakao fa miteny hoe ny zanakao efa nijanona tsy nianatra tsy afaka manao examen raha tsy voalohany ekolaza entinao mitapina ny lalana rehetra ianao anefa manompo ny tompo eo pasterany tsy maintsy ilana an'le hoe intervention n'Andriamanitra fidiran'Andriamanitra tsehatra eo amin'io efa tapidalaka le io ianao fa ianao raha olona tsy manana an'Andriamanitra reny le mahatonga ny fiainan'olona rendrika pastera tsy maintsy miletika ianao raha tsy manana an'Andriamanitra fa ny olona ndray raha tena mitoky amin'ny tompo pastera na ohatra ny efa tena mitapina daholo arany lalana ny banky efa tsy manakitsony tompotrano efa mandroaka nyzao fa ao anatin'le hoe tompo eo am-pelatananao mitsotra eo am-pelatananao eo am-pelatananao de ataovy zay mapety zay anaovanao tsy maninona fa eo pastera raha olona tena mivavaka olo ary matokony tompo tsy miletika zany tsy miletika zany io ary tsy miletika zany ianao raha marary ianao misy fotoana efa mbetsaka pastera ny mahainao an'izany mbotsabo efa miteny efa tsisy hevitra tsony io aretiny io maty io efa tsy hitatsony nampiasaina daholo ny fanafody rehetra natao fitsaboana rehetra efa tsy avitra fa misy ho any atao hoe intervention n'Andriamanitra hoe afaka didiny hôpitaly afaka didiny dokotera fa eo izy ianao hoe za mpanomponao a Jesosy zanakao eo am-pelatananao sisa zay anaovanao zay anaovanao an'ity zanako ty fa raha olona matokony tompo le olona amin'ny fotoana iny pastera tofo tsy rendrika zany izy misy ny atao fidiran'Andriamanitra tsehatra na intervention zay le atao intervention divine tsisy masakana an'io ary miracle any eo ambadika io pastera miracle fahagagalana eo ambadika io tsy takatry ny sainao ny eo ambadika io tsy hainao refesina ny eo ambadika io fa de Andriamanitra manomboka eo no mitondra amin'ny baolina Andriamanitra manomboka eo no mitondra amin'ny baolina ary de zany natonga ny Mosesy avitra somatsara satria rehefa nalefa ny ray aman-dreniny tany anaty rano izy de nahavarina tsy olotsotra nahita an'le zaza fa ny zanaky Farao zanaky mpanjaka de gaga hoe idiny ny zozoro kely iny tohatra misy feonjaza mitomany alovo hoe sokafana tonga de zazakely de fatany hoe zanaka Hebreo nalefa tany anaty rano mba ovonjena de nalain'le zanaky Farao le izy fa nafinaritra azy de tamin'io fotoana io moa ny zoko vavin'ny Farao izy ty Miriam ny zokony nanaraka an'le zozoro kely teny amoron-drano teny aiza ny afarany ty de nanatona io zazavavy kely io nanatona ny zanaky Farao izy de niteny hoe ahoana ho tezainao zaza iny itedavako litaiza azy de ozy izy koa moa zanaky Farao tsy malala hoe izy ty zazavavy kely ty de hoe eny ary itedavy olona ary de tsy izy akory le olona nasainy taiza azy fa nyrenin'ny Farao ny reniny izy ty reniny Mosesy ihany nasaina ny taiza azy tam'izany vanim-potoana izany de hitanao zany hoe zay le intervention n'Andriamanitra tsy takatry ny saina pastera tonga tamin'ny famonjena fa
araky le nampianarinao teo pasteur nambaranao teo hoe rehefa notezay ny reniny any zany hoe verina tao amin'ny reniny any aveo mosesy fa nahavariana fotsiny de ty lasa nandray karama tany amin'ny tany amin'ny farao ndray ireniny mosesy tany amin'ny zanaky farao lasa nandray karama ndray izy nefa de nefa zanany any io de lasa nandray karama avy tany ray izy de zany ho any tsy takatry ny sainany le fiasana be da be pasteur ny olona mahatsapan'izany le mamonjy fitaovavaka sabotsy reny miracle ne pasteur ny ataon'Andriamanitra amin'ny olona hoe fahagagana ny ataon'Andriamanitra amin'ny olona tena mitady an'Andriamanitra reo le fa sabotsy reny tena tsy takatry ny sainany zavatra ataon'Andriamanitra misy fahagagana foana isan'andro fahagagana foana fahagagana foana fahagagana foana ozy izy le mpivady ny resaka tamiko zay na de efa tamin'ny herinandro tena natora pasteur ny any koa na pasteur tsisy ny fiainanay efa tsisy ninona le vadiko mba efa niasa kely satria efa nisy taona maromaro le rangatsy ny asa de mba efa nahita asa kely tsy meno ny patron ndray karama lany vola le patron de tsisy lany ndraiky na haniko na pasteur le akizy anao examen fa nagaga ozy izy andro tsy le tena tsisy vola mihitsy ny antso le anabaviny avy any andafy hoe any defa vola 100 € aminao zay fa mba raiso kely de tamboamboary kely ny tranonareo any na nambamboary an'izao fa andefa 100 € de io pasteur le 100 € de mba manakitra kely atao aminao ato zay tena miracle misy intervention n'Andriamanitra foana zany pasteur de rehefa le bebe am'izay zany mosesy le reniny efa nahazo karama de araky le nambaranao teo le hoe nahita hébreu izy mivonon'ny egyptianina anankiray fa nafinaritra ny teompony mosesy zay hoanina zay koa hoe pasteur hoe ny olona hofidian'Andriamanitra amin'ny ny olona ho ampiasain'Andriamanitra zany manko pasteur efa hitan'Andriamanitra amatonany maro ny toetrany mosesy tena tia olona ary tia fanahy olona tia mamonjy olona tia mpiray tany razana taminy tia ny fireneny ary Andriamanitra rehefa manangana olona pasteur manangana olona za tena milaza fa nambola tsisy ary zany androany tsy haiko tsisy zany omaly tsy maintsy isy zany ray androany olona tena ho atsangan'Andriamanitra navitra nyty fireneny ty de olona tia ny fireneny azonao averiko indray mandeha tsy ny olona mpanao politika ny tena tian'Andriamanitra navitra nyty fireneny ty fa olona tia ny fireneny mety mpanao politika ihany izy fa tena manana fitiavana fireneny misy olona manko pasteur tena hoe mahatonga azy anao politika mitondra fanjakana miady sezy io fitiavatena mba azo miliara vetivety fa misy olona tsy mikendry miliara zany fa le fireneny mihitsy ny tena tiany fa izany olona izany raha manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny ho apetrak'Andriamanitra amin'izany toerana zany izy ka i mosesy efa voazatoetra taty mbola kely hatramin'ny fahatanorano efa hitan'Andriamanitra izy hoe tia mamonjy olona tia manafanafaka olona jereva nge tsy ilay egyptianina ihany no ny vonony mosesy fa nisy hébreu ny adiny ray ny apetson'iny de izy nampisaraka an'izy roalahy reo hoe fa hidina ny ataonareo roalahy reto olona efa zao mahazo anareo ajanony maninona ianao no mamono rahalahinao de mamonjy olona ohatr'izany foana mosesy de manaraka andray zao eo ambany ao rehefa nandosotry mosesy nakany amin'ny izy ty nakany amin'ny Midianina tany amin'ny Midianina de nakany amin'le rafozany any amin'le Jetro rafozany moa ny Jetro na Reguel na Goela nandosotra tany izy Reguel nandosotra tany ngarainy de aveo zavatra nitranga de zao leo ankizy vavy reo mamana ondry manome ranondry de misy bandibandy avy any mikafikafy bandibandy avy any mikafikafy de tonga de manilikiliky an'ireo ankizy vavy reo de mikafikafy fa tonga avy any mosesy tsy manaiky zany hoe efa nikorina tao anatin'ny raha mosesy mihitsy ilay famonjena olona azonao ilay famonjena olona tsy hoe Andriamanitra raha nifidy azy amonjo ny zanak'Israely anafaka ny zanak'Israely tsy hoe tampotampoka be hoe hitakitan'Andriamanitra teo fotsiny izy de hoe andao teo fidiko fa efa hitan'Andriamanitra tao anatiny le toetra pasteur lay esprit lay fanampamonjy olona efa hitan'Andriamanitra tao anatin'ny mosesy hatramin'ny ela
de ozy izy andriamanitra hoe raha ifidy olona hanafaka ny zanak'Israely a ity lehilahy ty mety le esprit mihitsy ny efa ao anatiny ny rano mihitsy ny efa mikorina ao anatin'ny rano eo mihitsy le famonjena olona lay fitiavana olona efa ao anatiny de natsangan'andriamanitra i Mosesy hamonjy ny zanak'Israely tamin'izany vanim-potoana zany paster to le tiako tenenina mitodika amin'ireo paster atsika mpitondra fivavahana maro amintsika mba maniry avita fiangonana goavana maro amin'ireo mpitondra fivavahana ndraiky paster mba maniry hoe tena azo olona betsaka manjato amana rivony amanalana mba mitsiriritsika rehefa mba mahita olona manao fikroazady fitoriana filazantsara lehibe reny ka mahazo olona amina rivony izao nisy pastera aza mijanona ao anaty fitsiriritana fotsiny fa mienga amin'izay anananao reo ondry kely anananao reo mety manana ondry kely 50 anao pino zato ianao kolokoloy tsara reo karakarao reo fa arakaraky ny kolokoloinao andreo na mahanitra ary reo mety tsy manam-bola izy mety mampalahelo izy kolokoloy reo fa arakaraka ny kolokoloinao andreo no ampiasain'andriamanitra an'le olona paster no ampiasain'andriamanitra anao ho lasa mpanompon'andriamanitra matanjaka avita zavatra goavana ataona olona maro fa rehefa vitanao no mikolokolo an'ireo olona 50 reo de ozy izy andriamanitra zay matoky amin'ny kely no mpanapaka amin'ny be fa raha reo olona zato ao aminao reo ary atao anao atsirambony velivelesinao any anaty toroteny vo misy zavatra kely tsy mety kely de efa velesinao tatahanao poketrany ataonao mitondra zioga mavesatra izy ianao tsy mba vonina ny anompo an'ireo olo reo fa reo olo reo no tedavinao anompo azy anompo anao ianao tsy voniny ikarakara azy fa reo olo reo no terenao ikarakaranao tsy fanao zany mpiandro ondry tsy matoky ianao mpiandro ondry pikaramy ianao ary azagaga raha tsy avelan'andriamanitra ioatra an'ireo ny ondrinao Jesosy inga pastera de nilaza zao hoe itsika de tsy natsona otompoina fa ozy izy hoe zaho izy tonga mba hanompo fa tsy tonga mba otompoina izay teo lehibe aminareo izy izy noaka ho mpanompon'izy rehetra ry mpanompon'andriamanitra malala isany itsika zany de natson'andriamanitra hanompony le olona hivavaka ho an'le olona hikarakaran'ireo olona vitsy eo an'loanao reo fa rehefa vitanao no mikarakaran'ireo de ho ataon'andriamanitra mpanompon'andriamanitra goavany ianao itsika misy fotoana mitsiriritra ny paster Chris mitsiriritra ny Renard Bonquin mitsiriritra ny Bénine mitsiriritra ny Tibijosoar Bissuri reny tena rovina mba ho tonga takan'ireny Isakory David eo depo fa tsy ho tonga ohatran'ireny mandrakizay ianao raha tsy vitanao aloha ny mikarakaran'ireo vitsivitsy kely eo reo raha tsy vitanao ny mikarakaran'ireo ondry kely nomen'andriamanitra anao reo fa misy dingana foana io paster tsy maintsy reo aloha ny tiavinao Mosesy de niainga tamin'izay niainga tamina fitiavana ny ralahany nanasaraka an'ireo niadiady reo nanampy an'iretsy zanaky regoela retsy namonjimonjy olona teny ny hafarany de ozy andriamanitra hoe aleo fa ny zanak'Israely mahery ny efatsetsy mahery ny 5 etsy ireo mihitsy novonjenao ataoko hotatanao satria hitako ny toetranao paster Tofo Jesosy pasteur de nampianatra manao hoe tsy anareo no nifidy fa izao no nifidy anareo ka nanendry anareo mba andesy amo rehefa mifidy olona Andriamanitra atao anatin'ny Baiboly de zao zavatra tsy maintsy misy ny olona mahafoy zavatra no fidin'Andriamanitra raha ohatra fotsiny zao i Petera de nandao ny aratony de nanaraka an'Andriamanitra ohatra Matio de teo anatin'ny famorina etra mbola tena hoe sady mpamory etra izy no mpanao kolikoly tovitovy mihitsy isy zaka iosy de nefany nafony zany toetra ratiny zany de nanaraka amin'ny tompo nafony hatramin'ny asany zay le hoe nofidin'Andriamanitra ka rehefa nofidin'Andriamanitra anao de misy zavatra afoy ao ambadiky zany rehetrarehetra izany de marina be le fanambarana nentinao teo pasteur hoe ny mpanompon'Andriamanitra mahatoky de tsy miainga amin'ny zavatra anankiray lehibe tsy miainga amina fahombiazana be any vao mody mahatoky fa ny mpanompon'Andriamanitra andeha lavitra sy ho lasa lavitra de manomboka mahatoky amin'ny zavatra kely
raha jerentsika ohatra le tantara Mosesy teo de namonjy an'ilay lehilahy teo ampelantanany Egyptianina izy de nanasaraka an'ilay lay Hebreo anankiroa izy de namonjy an'ilay zanaky Regoela 7 mirahavavy ihany koa izy tamin'ilay mpiandrondro tao Midianina zany hoe tantarana délivrance foana zany ny an'ny Mosesy pasteur mbola tsy nianatra momba ny délivrance i Mosesy de efa nahatoky sahady tamina resaka délivrance zany hoe na de olona vitsy aza no natolotra Andriamanitra azy teo ampelantanany de efa nanomboka no karakarainy na sary-piaro azy ary de zao zavatra mitanga eto tsy manaiky mihitsy Mosesy raha tsy afaka zay olona teo ampelantanany tsy manaiky mihitsy Mosesy raha tsy nibata ny fandresena ary tsy sary-piaro amin'ny zavatra tsy rariny zany tsy manaiky ny zavatra tsy rariny izy de araka ny teninao teo manao hoe rehefa nifidy am'izay Andriamanitra ka ametraka ny olona anankiray eo amin'ny toerana lehibe be dehibe ny olona teraka talohan'ny Mosesy be dehibe ny olona malaza talohan'ny Mosesy fa i Mosesy zay atao hoe tany Egypta tao amin'ny tranon'ny Farao io no fidin'Andriamanitra indray io no fidin'Andriamanitra ary nisy fanapahakevitra entitra tao zero tsara ozy nisoratra masina tamin'ny bokyny Hebreo toko fa 20 de eo amin'ny andininy fa 720 izy manao hoe finona no nandavany Mosesy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao rehefa lehibe izy ny fidy mantsy izy hiara mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra toy zay anana fifaliana vetivety amin'ny fahotana nanao ny fanaratsiana any Kristy ho arena be lavitra noho ny zava-tsoa any Egypta satria nijery ny famalitso izy rehefa lehibe Mosesy de jereo tsara ny zavatra nitranga pasteur Ertina tsy nialikoaliko izy hoe zany prince atao amin'ny tranon'ny Farao zany ka zanaky ny zanaka vavin'ny Farao dadabe anay ak tena dadabe ako mihitsy Farao za zao ny andova fanjakana fa i Mosesy nahita fa zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra ny ao misy zavatra tsy mety ao an-tapan'ny Farao ao misy zavatra tsy ara-dalàna eto amin'ity fitondrana eto amin'ny tany Egypte ity de izao nanda am'izay izy rehefa lehibe nanda izy manao izy araka tsy zanaka anao zany za manana ny mamako ary ny mamako iny no nitay za tato anatin'ny tokantranoko tato tena iny reniko iny ka na mahantra iny na mavomavo iny tiako velomy ianao lasa de andao an'ilay tokantranon'ny Farao izy de inao zo baiboly ny zavatra nitranga ny fidindray izy aveo hiara mitondra fahoriana raha eritreretina zany de ohatrany hoe fanga olona maninona no tsy ampikely anga no olona efa manankarenaka ho avy indray ary hitondra fahoriana ny antony de zao nisy fanapahakevitra entitra be mihitsy tao amin'ny Mosesy handany fahotana handany zavatra tsy rariny rehetrarehetra tao amin'ny tany Egypta de zay le teniko teo pasteur manao hoe ny olona mahafoy zavatra ohatran'izany mahafoy ny fahotana mahafoy ny zavatra tsy rariny tsy miraitsykombakomba amina fahotana na miraitsykombakomba na zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra zany olony zany no atsangan'Andriamanitra rehefa hifidy any Andriamanitra zany no atsangan'Andriamanitra tena hoe hanafaka ny firenena anankiray hanafaka olona na tanàna anankiray za de maniry mba ianao atao anatin'ny tokantrano ato tena hoe mo anisan'ny anahaka an'izay toetra ny Mosesy zay Mosesy tena anisan'ny lehilahy tena mpanao délivrance goavana be tia ny ankohonana izy tia ny hafa izy tia ny firenena izy fa saingy zao tsy ny ray petsapetsa mihitsy izy na de misy tombotsoa azy na de misy tombotsoa aranofo azy de tsy ny ray petsapetsa mihitsy Mosesy ny amin'ny fahotana ny amin'ny zavatra tsy marina ny amin'ny zavatra tsy rariny ary Mosesy ny tena mpanompon'Andriamanitra mantsy pasteur tena mpanompon'Andriamanitra anatsoan'Andriamanitra de tsy mijery ny an'io ihany tsy mijery ny an'io ihany fa mijery ny fiafarany dia zay ny volaza amin'ny baiboly eto manao hoe nijery ny famalintsoa izy fantany tsara fa ny fanapahakevy ny andao ny zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra de misy valiny lehibe io misy valiny lehibe io ny olona mamafy fitiavana tsy maintsy mijinta fitiavana ny olona mandeha amin'ny fahamarinana tsy maintsy jinja ny vokatry ny fahamarinana zay ny ataony fa ny olona mamafy ho an'ny nofo tsy maintsy jinja ny fahasombana vokatry ny nofo ka zany na tokany Mosesy hoe mijery ny zavatra lavitra izy ary zany na tonga anazy sary-piaro sady sary-piaro tamin'ny Hebreo izy no sary-piaro tamin'ny olon'Andriamanitra izy no sary-piaro ihany koa izy tamin'ny resaka hoe zavatra tsy rariny rehetrarehetra de nandahany zany akitsy rano Mosesy de araka ny teny verimberina teo
rehefa ny fidolona amin'izay andriamanitra tsy ny olona zay nan'olo tena rehetrarehetra ny no fidian'andriamanitra tsy ny olona mangetaeta rehetrarehetra ny no fidian'andriamanitra tsy ny olona te handeha lavitra rehetrarehetra firifiry moa no mitoram-bavaka manao hoe te handeha lavitra ampio ampiasao fa tsy ny olona rehetra no tonga amin'izany tanjon'izany fa toe-po jeren'andriamanitra io fanapaha-kevitra jeren'andriamanitra io misy hafanapo ao misy fitiavana ao ary ny zavatra lehibe indrindra dia zao misy fahafoizanao hoe inona nafoina ho an'andriamanitra inona nafoina ho an'andriamanitra raha ohatra ka maniry ianao hanao zavatra ngezabe ao an'andriamanitra za dia miteny pasteur raha te hijinja zavatra ngezabe ianao dia mahafoiza zavatra ngezabe raha te ho ampiasain'andriamanitra ny fomba tsy takatry ny saina ianao dia zao misy fanapaha-kevitra entitra ilain'andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia ho hitanao fa ho tonga karazana mpanao délivrance ngezabe tahaka ny mosesy ianao na dia olombitsy aza teo am-piandohana izy pasteur etyna ho hitantsika eo toy ny tantara fa ny exodus na fahafahana no milaza an'izany zava-dehibe zay pasteur tovo mitodika foana tsika amintsika mpanompon'andriamanitra mila fanapaha-kevitra foana pasteur indrindratsika efa tranainy mpino efa tranainy efa elany nanomponany tompo raha mbola maniry ianao andriamanitra ampiasanao dia ampitomboiny fanoloran-tenanao ampitomboiny fahafoizana fa zay matoky amin'ny kely foana no mpanapaka ampe ampy zay fotoana zay pasteur androany aloha andao hivavaka tsika isaotrany tompo misaotra indrindra raha io ny fampianarana zay nomenao anay indray androany matoky say jesosy fa zany fampianarana zany dia tonga olona maro be indray tena ho afaka tena ho afaka tena ho afaka ary ho voavonjy ary ho tahinao za matoky fa misy mpanompon'andriamanitra maro ampiasainao manomboka eto taorinan'izay fampianarana zay dia ho tahinao izy ireo andray fahasoavan'izy ireo ary ninona ady lalovany araky ny fampianarana teo dia anao intervention amin'ny ady zay lalovany zanak'andriamanitra rehetra amin'reto pasteur mba maniry ho ampiasainao reto dia ianao ny anokatra ny sainy ka alalan'izay tokony ataony ane izy ireo misaotra indrina raiko amin'ny anaran'i jesosy dia ho tahinao reto mpijery sy mpanaraka ny fandarana amen zay ngamba pasteur ny azo ndresan'androany fa dia ho amin'ny manaraka amin'ny sabotsy zany le fotoana goavana amaranantsika ny boky ny Genesis ary fotoana fanokafana ny boky ny Exodus fa ny tena goavana amin'izy io pasteur dia anovantsika vavaka délivrance matanjaka be araky ny efa nambara teto hoe misy ozona ny anaty rahantsika ndraindray efa ozona ny korina avy any amin'anatin'ny ray aman-dreny dia possible ny anolonan'izany tena hoe ozona fitahina azavady miaraka amin'ny rahan'i Jesosy ho ampidirinao anatinao ny rahan'i Jesosy mila ny fitahin'andriamanitra sy ny intervention n'andriamanitra ianao dia tena misy fahasoavana mihitsy korina any anatin'ny rahanao tsy fitahina fotsiny ambony lohanao fa ny anatin'ny taolanao sy ny ozatra ho any dia isy rahan'i Jesosy korina mihitsy iaraka amin'ny fahasoavana zay ho raisinao zay anasanan'retolo reto mihitsy zany pasteur satria araky nambarako teto maly dia tsy hoe amin'ny herinandro ambony ianao na afaka tapabolana voahita ny vokatra ty fotoana amin'ny sabotsy ty fa eo ny olona pasteur dia atsapan'izany hoe ny ala ny ozona tao anatiny le raha nafanimpontsampy le raha avy any amin'ny razambean'le raha tena feno fahotana sy ozona dia tena andray ny rahan'i Jesosy feno fitahina sy fanambinana irotsaka any anatiny any mihitsy ary hotsapan'izany hoe fahasoavana eno eo irotsaka eo amin'izany pasteur sabotsy avy izao etsy amin'ny samafy tanjombato ambany atsimo sy etsy amin'ny mongo ty andrefa nambojanary pasteur to ya dia tahaka an'izay ny fotoanantsika aloha tamin'ity androandroany ty miditra amin'ny bokyny Genesis toko fahatelo indray tsika amin'ny manaraka raha sitrapon'andriamanitra dia veloma toboka